olona iarana izy ity resaka hoe fampanjakana ny lalana eto amintsika satria hita maso tsy azo avony koa fa tena efa lasa tany tsy tandalana zany le Madagasikara ka misy ray aman-dreny raika amby faraka le tolona ka tsy hainay nipetraka any ka mba tonga zahay mba manao présence amin'izany tolona zany fa no avyny taranaka faramandimby zany no zavatra resahana amin'izao. Inona ny tena andrasana ao anatin'izao tolona zao anareo fa mahatsanga manokana? Ny tena andrasana dia le zavatra nakefatra takian'ireo collectif de candidat reo le fifidianana mila madio zany mba hialana amin'le crise miverimberina eto amin'ny firenena. Misy condition maromaro zany takiana amin'izay efa tsy heverina ntsony zay zavatra zay fa anatin'izany fananganana CES ny CNI mila ovaina restructurena sinsisa ka io moa misy farany navoaka ny ACC mihitsy le fitongolanana misy kandida marary efa manambara hoe tsy afaka hiatrika an'izany fampielezan-kevitra zany nefa nataony hoe tsy azo raisina koa zany ny reketin'le olona dia mampalahelo zany zavatra zany ka tsy hainay ozy izy zay teo tsy ho tonga aty Antananarivo hanamafy an'le tolona tompo aleo mifangajanany tolona mivazaha sy ny frantsay rehetrarehetra dia tonga eto androany noho ny fanentanana ataony diso kandida moa zany dia ty mba hoentina etyty ady amin'ny inona moa zany fanjanahantena amin'ny endriny ankolako tsy manaiko hoety mba zahazany a inona ny tena andrasanao exactement anatin'la tolona ataonao amin'izao ny andrasako amin'izao tolona izao zany a ny ovan'ny anatra atao ohatra ny fitondrany ity iany rajoelona ity fa mijalony vahoaka zay zao amin'ny klasy moyenna lasa tena ty ambamy be zay tena hita mihitsy fahorianay a zay miasa tena ny vadinay a na ny vola ara ny ohatra ny anina. Thank you.
anata kitsika dia tsotra ihany. Hoe izay tsy matahotra izay fifidianana ho avy eo fa izao an atao ho madio aloha. Eko avy aty amin'ireo avaradrano fa misy ireo liste olona atao anaty lista 50 amby 100 isaka bureau de vote tsy avaradrano hafa manerana Madagasikara izay misy 27 000 bureau de vote misy 50 amby 100 ho atsofoka ao. Mila mail betsika ry zany mandeha zaka de tena. Izy amin'ny tantarany izany tena marina zany a afaka mifanatika amin'ny olona raha ilaina satria zareo amin'ny ministeran'ny interiera zareo amin'ny senia samy milaza daholo président mba tena atao dradradradrao mihitsy a zay ny mpakiadindreo de zao aby manao azy ny chef districta préfet a ben tanàna reo délégué reo a miaraka ny chef hokontany eny hoe tsara satria hoe everiny rehefa manan-kilembenana foana isika tsy manohatra azy zao zao mitotona ny fanamelohana andreo a lo voaheloko any ny zavatra takinay de hoe ataovo madio fifidianana io jereo tsara io faharoa esory alany ise asese io zay a tsy manao propaganda izy satria tsy mila fifidianana amin'ny 15 Novambra izao sara anareo voafitaka ka hoe misy propaganda mandeha any tsy misy tamatika raha ohatra mbola manao propaganda amin'izao alatra zao ary angalatra miaraka aminkoa tsy ekena tsy ekena tsy ekena manao antsoava mpiaradianay rehetrarehetra erano Madagasikara izahay fa ny kandida folo de tsy manao propaganda tompoko mampitsahatra nyity fifidianany tia fenosiko tia ary manala n'izay fitondrana jolamboto zao zay ny lara-pahamena zay tsy piraitsy kombakomba zay folo mianaka tompoko ary zay tsy mivaky amin'ny teny nomena tany masiny tia avaradrano tia zay mivadika aloha rangaky alina marina sa tsy marina zay a no avatravatra atao amintsika rehetrarehetra rano Madagasikara rehefa mitolona de mitolona fa tsy manao mitolona ato sy mitolona roa mitolona ho an'ny tenanao ianao zany a raha ohatra mivadibady teo marina sa tsy marina izay a de mitolona ho an'ny Madagasikara mitolona ho anareo tanora marobe reo taiza tao anatin'ny 5 taona nefa nizy azanytaliana kabinetra tratra nanao kolikoly any pita taiza tao anatin'ny 5 taona nizy volamena telo amin'ny 7 kilao tratra tany pita taiza tao anatin'ny 5 taona nizy nanala fanadinanao anaty labzy taiza tao anatin'ny 5 taona nizy volamena nanjavona tao anaty kofra ministera inona ny tinambara ny tinambara de hoe tsy misy matahotra fifidianana eto a fa tsy mbola nisy mpitondra ohatra zao tao anatin'ny 5 taona ka dia amafisiny amafisitsika fa eo amin'ny kôlizeoma ntsika rahapitso no hiaraka tonga ava maro isika aza matahotra zanonareo a fa ny marina de ampy atongavantsika any amin'ny tanjo asakasaky n'le kandida sasany mandeha tsy haiko aiza zany a fa nenay zavatra mazava tompola tompovavy ok satsy ok andro amin'ny maraina rehefa nangatana préfet hoe zay andeha any amin'ny kôlizeoma de ohatra ny hoe namaiky foana préfet de tampoka teo andro amin'nymaraina a misy kandida numéro 13 ony ny amenan'le kôlizeoma ka mangataka anao zay préfet afadio zay fa ho tsarany tantara anao a tsika mila tonga any amin'ny kôlizeoma misabotsy ok satsy ok tsika ina ilany tena mivahoaka malagasy fa milio miova ny tantara Madagasikara ianana fanazavana tsika fahazavanatsika fa tsy anatiny maizy rintsony e okesatsoke avaratano mila mifanohana isika ampandresy zao tolona izao araka ny teny namako teo efa kely tsisa ka ndao hiazakazaka amin'izay tompokolatobla
mila mifanoana isika, mila mifanampy isika, ary fantatra ahy fa varadrano matotoka maro be eto amin'izao dia efa vonona ka mahereza indrindra to plasy ny fadio. Tsy ekena intsony ny fanandevozana ny kolaka ny Madagasikara, tsy mila vazaha hitondra ny firenena. Madagasikara ho an'ny Malagasy ary ny Malagasy ho an'ny Madagasikara. Ny tondra hafatra mafonja ho an'ny mpitandro ny filaminana ihany koa ny kandida Brunel Razafintsianrova. Ity faramoa izay sady solomam-bahoaka no manambonina hahitra ambony eto amin'ny firenena. Manana satana manokana anao ry varadrano! Ekenao ve miantsana anandray amin'ity firenena ity? Ekenao ve mitoizin'ny famabona ny pretendrazana aminao? Tiga sana.